Ny Tompo tia dia mampanantena fandresena. Ho antsika vahoaka an'Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fotoam-bavaka lehibe ho amin'ny andavanandro. Ny talata amin'ny 12 ora atoandro dia hisy délivrance goavana arahana fametrahan-tanana lehibe iarahan'ny Pasteur Heritiana Randriarimalala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amitié Chapel International. Ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny Pasteur Frédéric Randriamiakatra. Fotoana iray goavana izay iandrasantsika an'ilay hoe sekolin'ny fitahiana. Sekolin'ny fitahiana, ianarantsika zavatra be da be mihitsy mahakasika ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fitahian'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao, ho amin'ny fianaran-janakao, ho an'ny hoavin'ny tanora, sy ny retraretra e! Ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12 ora. Ireo retraretra ireo dia ho tontosaina etsy amin'ny Mont Goûter Andrefan'Ambohijanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa handray fahasoavana ianao. Manana fahavononana tena hivavaka. Fa tena anisan'ny mafy amiko mihitsy le mandany fotoana amin'ny olona tsy mivavaka. Satria ny anisan'ny tena mampahantra ahy dia tsy vola fa fotoana. Zavatra anisan'ny tena mampahantra ahy eto ambonin'ny tany dia ny fotoana. Ary anisan'ny zavatra tena tsy zakako ny misy ny olona mandany ny fotoanako sady handany fotoana azy. Le olona lany fotoana, ianao koa lany fotoana. Nefa tsisy n'inon'inona mitranga. Fa ny ahy tena mahafinaritra ahy izany hoe misy olona tena vitsivitsy vonombonona tena hitady an'Andriamanitra aho. Ary misy tantara tsy maintsy miova. Amen. Amen. Za zao nanapa-kevitra mihitsy ato ato hoe tsy dia hitaona olona tsony aho rehefa talata na amin'ny tele aza. Fa ze olona tonga eto rehefa sabotsy ihany no teneniko hoe mandray anareo aho. Na mety ho principe anakiray koa mety omeko inona izy ity? Rendez-vous manokana ihany koa ny olona ho ze manatrika an'le fotoana sabotsy ireny mba hahafahako mivavaka ho azy. Zany le antony tsotra be an! Itsika raha vao tsy mivavaka mihitsy re olona na ametrahan'i Pasitera Heritiana tanana ary tsisy niniana miova. Raha vao tsy vonona tsika hihaino ny hafatr'Andriamanitra sy manana fanapahan-kevitra tena hanompo ny Tompo an, dia tsisy niniana miova ny fiainantsika. Dia lasa ny antsika eto ange no mahafinaritra e! Tsika tsy mikendry hoe marobe ny olona tonga eto. Fa ny kendrena ze tonga eto dia misy zavatra miova amin'ny fiainany. Ny ahy aloha zay. Ny ahy ny mahamaika ahy tsy hoe betsaka ve ny olona fa ny ahy ny mahamaika ahy niova ve ny olona tonga tao. Inona le mahamaika hoe? Fa tsy hoe betsaka ve ny olona tao. Fa raha ny habetsahan'ny olona efa hitantsika izany. Mahazo olona foana tsika eny amin'ny Coliseum. Fa rehefa tonga eto ianao tsy ny hamaroantsika no tedavina eto fa ny fiainanao miova no tedavina eto. Amen sa tsy amen? Ndao hamaky tenin'ny Tompo tsika. Ato amin'ny Isaia toko faha-40. Isaia toko faha-40. Andininy faha-30 manao hoe, Na dia ny tanora fanahy aza dia ho reraka sy ho sasatra, ary na dia ny zatovo aza dia mety ho dia tafintohana mafy, fa izay miandry an'i Jehovah dia mandroso hery kosa. Hielatra ny hiakarany tahaky ny an'ny voromahery. Hihazakazaka izy nefa tsy ho sasatra. Handeha izy nefa tsy ho reraka. Fa izay miandry an'i Jehovah dia mandroso hery kosa. Hielatra ny hiakarany tahaky ny an'ny voromahery. Hihazakazaka izy nefa tsy ho sasatra. Ahoana hono e? Ary handeha izy nefa tsy ho reraka. Ato amin'ny Korintiana voalohany, amin'ny anaran'i Jesosy. Korintiana voalohany, toko fahasivy. Korintiana voalohany toko fahasivy. Andininy faha-24 manao hoe, Tsy fantatrareo va fa izay mihazakazaka amin'ny tany fihazakazahana dia samy mihazakazaka avokoa, nefa ny iray ihany no mahazo ny loka? Mihazakazaha toy izany mba hahazahoanareo. Ary ny mpihazakazaka rehetra dia mahono-tena amin'ny zavatra rehetra. Kanefa ireny dia mitady ny satroboninahitra mety ho lo ihany, fa isika kosa no tsy mety ho lo. Raha izaho ary dia mihazakazaka nefa tsy manao kitoatoa, ary mamely totohondry aho nefa tsy toy ny mamely rivotra. Fa asiako mafy ny tenako mangana ka andevoziko, fandrao na dia efa nitory tamin'ny sasany aza aho, dia ho lavina kosa ny tenako. Farany ato amin'ny ato amin'ny Timoty faharoa. Timoty faharoa toko fahefatra. Timoty faharoa toko fahefatra, andininy fahenina, manao hoe, Fa izaho dia efa atolotra sahady, ary efa mby akaiky ny fialako. Efa niady ny ady tsara aho, nahatanteraka ny fihazakazahako aho. Ny hitahiry ny finoana. Haleloia! Averiko andininy fahafito, Efa niady ny ady tsara aho, nahatanteraka ny fihazakazahako aho, nitahiry ny finoana. Amen! Androany aho ry havana dia hiresaka aminao momba an'izany atao hoe fihazakazahana, course. Inona hoe? Course na fihazakazahana izany. Be da be olona mametraka fanontaniana toy izao. Vao ankeo maraina mihitsy aho no nisy anabavy niresaka tamiko. Mikorontana tanteraka pasitera ny fiainako hozy izy. Mikorontana tanteraka ny varotra izay ataoko. Eto amam-bavaka ny asako tena mikorontana. Amin'izao fotoana izao izao efa tena Misy vola very foana ao amin'ny toeram-pivarotako. Misy olona, maninona izy ity, mifaninana ao amin'ilay tsena izay ataoko. Ny tokantranoko manomboka tsy milamina. Tena tsy haiko intsony pasitera izay ataoko, izay ilay resak'ilay anabavy niantso anah tamin'ny telefaonina ankeo maraina. Za nefa ozy izy mba mivavaka ihany, za mba mivavaka ihany fa tsy haiko tsony hoe inona ny ataoko. Be da be amin'ny olona ry havana no tratrana zavatra ohatr'izany amin'izao fotoana izao. Tratrana izy mivavaka ihany an, izy manompo an'Andriamanitra ihany an, izy efa manolo-tena ho an'i Jesosy ihany an, fa tena tratrana problème saro-bala. Tratrana korontana hitangoronana olana, hitangoronana aretina, ary mametraka baraingo mihitsy izy indraindray manao hoe, fa maninona no tratran'izao problème rehetrarehetra izao, no tratran'izao olana izao, hianjadian'ity zavatra ity nefa mba efa mivavaka ihany, mba efa manompo ny Tompo ihany, fa maninona no tratran'izao olana rehetrarehetra izao, maninona no tratran'izao problème rehetrarehetra izao. Inona ny antony? Ny antony dia tsotra ry havana, henoy izao fampianarana izao. Itsika io dia manao course. Maninona hoe? Teneno ny eo anilanao, manao course eo ianao io hoe. Manao course ianao io. Mifanenjika ianao io isan'andro. Ary mifanao course ianao, hoy ny toriteniko teto tamin'ny sabotsy, sy manao hoe, rombahana ny inona? Fanjakan'ny lanitra. Manao course ianao handrombaka ny fanjakan'Andriamanitra, ray izay. Fa tadidio koa fa manao course ianao amin'ny fahavalonao sy ny problemanao. Averiko. Manao course ianao amin'ny problemanao sy ny fahavalo. Ka amin'ny fotoana ny olona ankiray manomboka mijanona, amin'ny fotoana ny olona ankiray manomboka mandeha mora, amin'ny fotoana ny olona anankiray manomboka reraka, Amin'ny fotoana ny olona ankiray manomboka tsy mihazakazaka intsony dia hanomboka hisy zavatra hahatratra azy eo. Hanomboka hisy zavatra hahatratra azy eo ary ho tratrana problème izy. Ho tratrana korotanan-tsaina izy. Ho tratran'ny fahavalony izy. Ho tratran'ny olana izy. Ho tratran'ny zavatra tsy hay vahana izy. Satria nanomboka nanapa-kevitra ny hijanona izy, tsy nanao course sy nihazakazaka intsony, dia misy zavatra be da be tsy maintsy hahatratra azy aoriana ao. Fantatro androany fa hivavaka ho anareo aho. Fa hoy ny tenin'Andriamanitra teo manao hoe, Izay miandry an'i Jehovah dia handroso hery kosa. Hielatra ny akarany tahaky ny an'ny voromahery. Hihazakazaka izy fa tsy ho reraka. Ataovy amen! Androany ny hafatr'Andriamanitra omen'Andriamanitra anah androany dia izao, omen'Andriamanitra hery ianao androany rahalahy sy anabavy malala. Omen'Andriamanitra hery ianao androany ahafahanao manohy ny hazakazaka mafy dia mafy dia mafy dia mafy. Ahafahanao manohy ny hazakazaka mafy dia mafy dia mafy. Satria henoinareo izao, satria rehefa mandeha mafy ianao, Tsy hahazo anao ny olana. Rehefa mandeha mafy ianao, tsy hahazo anao ny fahavalonao. Rehefa mandeha mafy ianao, n'iza n'iza hanenjika anao, tsy hahazo anao izany rahalahy sy anabavy malala. Ataovy amen mafy raha resy lahatra an'izany ianao. Androany ny hafatr'Andriamanitra dia tsotra. Tsy mijanona mba hamaha olana. Ahoana hoe? Fa mihazakazaka mba tsy ho azon'ny olana. Inona no kendrena hoe? Mihazakazaka tsy ho tratran'ny olana. Inona moa ranabavy no mahatonga anao mikorotan-dava amin'ny vadinao io? Misy vehivavy anie tena mikorotana foana. Tsy omen'ny vadiko anah ny karamany. Ny vadiko mampirafy. Ny vadiko mijangajanga. Tsy manome vola anay izy. Zao zao ny hofantrano tsy voaloa. Zay zara raha mihinan-kanina. Ny vadiko zao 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 zao. Fanontaniana mipetraka, fa maninona no voatery hiandry ny vadinao foana? Maninona no voatery hiantehatra amin'ny vadinao foana ianao? Androany, misy vehivavy ho atsangan'Andriamanitra eto. Ho tonga fitahiana izany vehivavy izany. Misy vehivavy ho atsangan'Andriamanitra eto. Afaka hihazakazaka. Ary tsy ho azon'ny problème hianjehana izany ianao. Amen sa tsy amen? Nisy vehivavy tao an, nisy vehivavy izay vao eo no raisiko teo. Tena nikorotana ny fiainan'io vehivavy io teo aloha teo. Korotana ny fiainan-tokantranony. Tena nikorotana e, hatramin'ny fidiram-bola nikorotana. Fa tadidiko tsara raha tsy diso fa eto vao miverina ny saiko tamin'io vehivavy io an. Nisy fotoana izy nanatitra ambim-bola kely izay. Aiza moa ilay vehivavy teo e? Aiza moa ilay anabavy teo iny ilay mba avy eny e? Aiza ilay anabavy nanatitra vola teo amiko teo ilay hanamboarana trano teo? Izy mivady teo izy roa teo. Aiza ilay. Aiza ranabavy teo iny? Vao eo vao eo izy nanatitra vola un million sa un million cinq teo amiko teo. Sa lasa nody sa nanatitra fotsiny dia lasa? Hay lasa izy zany nanatitra fotsiny dia lasa fotsiny reto. Betsabetsaka ihany reto. Asivo tehaka mafy zany. Hay nanatitra an'ity fotsiny izy zany dia lasa. Fa tena korotana ny fiainan'izany anabavy zany tadidiko tsara. Tsisy nininona nandeha. Tokantrano mikorontana, le vadiny tao vady ohatran'ny tsy hita hoe vady manahoana na vady manahoana, niafarany nifampitory tany amin'ny tribonaly dia nigadra any am-ponja. Dia ny nahafinaritra anah sady le vadiko teo izy vadin'olona. Tsy hay tsony e, korontana be. Fa izy tonga teo amiko teo, efa fiainana hafa mihitsy rahalahy sy rahavavy malala. Aleloia! Nitsangana ny fiainako pasitera hozy izy. Dia za hozy izy nivoady tamin'i Jesosy hoe, ny tombom-barotra azoko voalohany tonga dia atolotro anao. Dia raha azoko ange izany reto ny tombom-barotra azony voalohany ange izany reto e. Tsy haiko na firy million reto fa tena ny tombom-barotra azony voalohany. Aleloia! Dia ho atolotro an'i Jesosy hozy izy. Dia noraisiko. Nefa izany fiainana izany anabavy izany tena tsy hitako intsony izay marina taminy fa dia hoe mivavaka ho azy aho hoe Tompo ô Ianao no mandamina ny fiainan'ity vehivavy ity. Fa zao no nambarany tamiko teo fa tena misokatra ny lalana retraretra Pasitera amin'izao fotoana izao. Manomboka milamina ny fiainana. Manangana fiainana vaovao amin'izao fotoana izao. Aleloia. Misy vehivavy eto. Tena itangoronan'ny vitsika ny fiainanao. Tazonin'ny vitsika ny tongotrao, ny tananao, ny lohanao, ny itangoronan'ny problème ianao. Za te hilaza aminao androany amin'ny anaran'i Jesosy, afaka mitohy amin'ny hazakazaka ianao mba tsy ho tratran'ny fahavalo. Maninona no voatery hitehatra amin'ny vadinao foana? Maninona no voatery hitehatra amin'ny karama kely amin'io vadinao mamo lava sy mijangajanga lava efa mampirafy? Maninona no voatery hitehatra an'io? Ohatry ny voalazan'ny Baiboly, Aza miandry ny vadinao intsony, fa izay miandry an'i Jehovah dia mandroso hery kosa, hielatra any an-karany tahaky ny an'ny voromahery. Ny fanapahan-kevitra ilaina androany dia tsotra ihany. Henoinareo, ny fanapahan-kevitra iandrasan'Andriamanitra aminao androany dia fanapahan-kevitra iray ihany, hihazakazaka ianao sa tsy hihazakazaka. Ny fiainana dia hazakazaka. Fa na ianao mihazakazaka mirotoroto ho lany andro hiady amin'ny devoly, na ianao hihazakazaka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Fa hazakazaka ny fiainana. Izay nahatonga an'i Paoly nilaza eto amin'ity Korintiana voalohany toko fahasivy ity. Hozy izy, andininy faha-26, Korintiana voalohany toko fahasivy andininy faha-26, amin'ny anaran'i Jesosy, Ary izaho àry dia mihazakazaka, nefa tsy toy ny manao kitoatoa. Mihazakazaka hozy izy, nefa maninona? Tsy toy ny maninona hoe? Tsy toy ny manao kitoatoa. I Paoly apostoly dia nanapa-kevitra mihitsy hoe hihazakazaka izy amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Kanefa raha mihazakazaka izy dia tsy toy ny manina hozy izy? Manao kitoatoa. Inona moa ry havana? Inona moa no mahatonga ny hoe misy fotoantsika tena sasatry ny mamaha olana? Manina hoe? Vesarana problema mahavesatra. Inona moa no mahatonga an'izany? Satria izao ny antony. Le antony ange ry havana tsotra be. Misy fotoana ianao ohatran'ny mandeha kely dia mijanona. Mandeha kely dia mijanona. Mihazakazaka kely dia vao mbo ohatran'ny metimety kely ny fiainana dia makamaka aina kely amin'ny fanompoana ny Tompo. Dia vao makamaka makamaka aina kely eo indray, avy indray ny devoly sy ny ekipany. Avy indray ny devoly sy ny ekipany. Vao mba metimety kely ny atao, miditra ny vola. Dia vao midipiditra kely indray ny vola dia iny fa varimbariana indray amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tamin'izy mivady mikorotandrotana, iny fa mihazakazaka mafy mihitsy amin'ny fanompoana ny Tompo, hanompo Anao aho Jesosy, tsy mihemotra intsony hatramin'ny farany. Izaho indray tsy hiverin-dalana. Vao milamindamina kely indray izy mivady. Dia variana manotrotra ny vadiny sy variana manorokoroka ny vadiny eo an-tanàna eo fotsiny dia mikarakara ny vadiny eo fotsiny izy. Tonga indray ny problème, indray izy miaraka amin'ny poketra kely mivingivingy ery, tombavaka pasitera fa le rangahy vadiko iny tena. Tsy izany ny fanompoana an'Andriamanitra. Tsy izany ny fanompoana an'Andriamanitra. Fa ny fanompoana an'Andriamanitra fandraisana fanapahan-kevitra lalina mihitsy hoe androso aho manomboka izao. Ary na inon-kidona na inon-kiantsa na inona hiseho, tsy mijanona intsony ity hazakazaka ity. Tsy mijanona intsony ity hazakazaka eto ity. Rehefa nivavaka alina tompoko dia izany no namangian'Andriamanitra ahy. Mahatonga mpivavaka anie hozy izy. Miaka-midina ny fiainana e! Manino hoe? Ny somary efa mba netinety kely. Andriamanitra tompoko rehefa manao zavatra tsy manao an'izany hoe metimety kely androany dia milentika lalina be indray rahampitso, dia metimety kely indray dia milentika lalina. Tsy manao an'izany Andriamanitra. Fa ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra dia izao, miakatra androany. Dia miakatra rahampitso. Miakatra amin'ny herinandro. Miakatra afaka herintaona. Dia mbola miakatra ihany afaka 10 taona. Jusque hatrany amin'ny fanjakan'Andriamanitra hatrany an-danitra. Miakatra tsy an-kijanona. Ataovy Aleloia mafy izany. Izany ny atao hoe fiainana miaraka amin'Andriamanitra. Aleloia! Fa tsy hoe, fa tsy hoe nety kely herintaona dia eto am-bavaka kely indray aloha Pasitera fa tsy hay intsony rehefa ohatran'ny ilay herintaona voalohany nanomboka nivavaka iny izay aloha nety e. Tsy afenina kosa aloha fa nety ny fiainana e. Fa tao anatin'ny 2 taona sy tapany izay Pasitera nandalo mafimafy indray ilay ady e, mafimafy indray. Ny tena marina amin'izy io ry havana dia izao. Misy fotoana ianao ohatran'ny hoe vao manomboka metimety kely ny atao dia ohatran'ny hoe andao amin'izay mandeha milamindamina indray aloha ny fanompoana ny Tompo. Izany daholo ny fakam-panahy mahazo ny olona rehetra. Tsy te hitohy amin'ny hazakazaka. Fa ny fanaovana azy ange ry havana dia izao e, mahay manararaotra. Maninona hoe? Maninona hoe? Raha ny tahian'Andriamanitra androany. Zao Jesosy a, misaotra Anao aho, nanomboka sokafanao ny lalako, hanao dingana lalindalina indray aho amin'ny fanarahana Anao manomboka eto. Haleloia aho, vao maika hafana fo indray aho, vao maika hirehitra indray amin'ny fanompoana Anao, vao maika hitombo amin'ny fahamasinana indray aho, fa efa notahianao aho Tompo. Rehefa mitombo amin'ny fahamasinana indray ianao, dia misy fahasoavana hafa indray omen'Andriamanitra anao. Amen sa tsy amen? Dia rehefa nanomboka nitahian'Andriamanitra indray ianao, dia manao dingana lalindalina indray. Tsy hoe rehefa nitahian'Andriamanitra dia ahena ny fiainam-bavaka. Hoe rehefa nanomboka nitahian'Andriamanitra ianao dia lasa tsy mahavavaka intsony alohan'ny hatory. Hoe rehefa nitahian'Andriamanitra dia lasa tsy mivavaka intsony alohan'ny hifoha. Taloha anefa ianao mahavita adiny firy mivavaka alohan'ny hatory, adiny firy maraina. Zao ianao na nojerenao ary an! Hozy le fitenin'ny olona hoe voky izy dia natory. Lasa ohatran'ny hoe efa misy foana le sakafo dia efa eo anananam-pijerena tele eo ny sasany dia reniko nitory. Dia tsisy vavaka intsony. Hafa mihitsy ny taloha. Lasa nihemotra tamin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Taloha izy mahavita hazakazaka mafy mihitsy amin'ny famonjena fotoam-bavaka, mangetaheta toriteny. Manina hoe? Fa rehefa nanomboka mety ilay natao dia ohatran'ny hoe na ny fanaovana maina ary efa niova. Fanaovana aleloia efa niova. Za tena mahita olona manao an'izany mihitsy e. Taloha izy rehefa manao amen izany, amen, aleloia, amen. Fa nanomboka rehefa nanomboka mety ny atao. Amen. Oh. Sady ohatran'ny manoka zany. Alléluia. Amen pasteur. Alléluia. Hitanao hoe nanomboka nisy zavatra nety ny fiainana. Dia lasa nihena ilay hafanam-po amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Nihena ilay hazakazaka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. I Paoly Apostoly dia navita niteny manao hoe, Izaho dia mihazakazaka, kanefa tsy toy ny manao kitoatoa. Mihazakazaka, kanefa tsy toy ny manao kitoatoa. Alina raha mivavaka, dia izao no namangian'Andriamanitra. Satria dia lazaiko anao ange fa ny devoly ange tsy faly e. Sao dia heverinao fa faly ny devoly ianao, tsika manao délivrance eto isan'andro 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 mandroaka devoly eto. Sao dia heverinao fa faly ny devoly mahita an'ireny olona marary bedabe sy sitrana eto ireny. Sao dia heverinao fa faly ny devoly mahita tokantranon'olona mivavaka eto ka nilamina ny tokantranony, nanomboka nilamina ny fiainan-tokantrano rehefa nanomboka nivavaka. Tsy mahafaly ny devoly ireny. Ary ny devoly mitady ny fomba rehetrarehetra, aiza ny hanapotehana an'io fiangonana io, aiza ny hanapotehana an'iny pasitera Heritiana iny, aiza ny handavoana an'iny, iza ny olona ampiasaintsika, ary maninona raha akatona mihitsy io fiangonana io. Izany ange tetik'adin'ny devoly daholo e! Fa inona no mahatonga ny devoly tsy mahavita an'izay tetika an'izay hatramin'ny androany? Satria izy manenjika avy aoriana fa tsy mety mahazo mihitsy hatramin'ny androany. Dia izao no tenenin'ny Tompo anah alina, manomboka mipetrapetraha ange nareo Randriarimalala e! Manomboka makamaka aina anie nareo e, mipetrapetraha amin'izay dia hoe efa be izay vita izay fa makamaka aina. Ho tratrany sa tsy ho tratrany? Ho tratrany. Fa tsika tsy mety mijanona izany mihitsy. Ataovy Aleloia! Izao zao ny ato am-poko dia izao. Misy an'ilay télé maromaro sasantsasany ireny izao an. Mieritreritra mihitsy aho hoe andeha hanao fandaharana amin'ireny indray tsika na dia efa manana ny télé antsika ary. Aleloia! Izany no mahatonga antsika hoe misy an'ity trano be ity ato ambany rihana. Mbola feno olona koa ambony rihana rehefa sabotsy ireny. Feno olona ato an-tokotany. Mijanona ve tsika? Fa hoe izao e! Mbola hamita an'ity ngeza be eto ity koa tsika amin'izao fotoana izao. Izany ny atao hoe hazakazaka. Fa raha hiteny tsika hoe reraka izay e, reraka ny fiangonana e. Vao eo ve ny avy nanangana télé na nanangana an'irey dia hanangana trano be aiza intsony fa reraka, maka aina aloha. Ianao maka aina, ny devoly nga maka aina izany? Izy 24 heures sur 24 heures. Ary isan'andro isan'andro isan'andro, manenjika avy anao avy ao aoriana. Ahoana ny hatratrarana an'iny? Amin'ny fotoana ianao mijanona, tsy maintsy tratrany. Fa ny mahafinaritra hatramin'ny androany, tsy mbola nisy fotoana nieritreretantsika hoe andao hijanona, fa mbola mihazakazaka ihany hatramin'ny androany rahalahy sy anabavy malala. Aleloia! Mila mihazakazaka ary tsy manao kitoatoa. Fa ny mahatonga anao tangorona amin'ny problème io ry havako. Ampitomboy ny vitesse-nao. Raha mandeha 60 kilomètres à l'heure ny problème-nao, ianao faravakely mandehana 100 kilomètres à l'heure. Any ka na mihazakazaka izy hanatratra anao, mahazo sa tsy mahazo? Fa raha ianao mandeha 25 kilomètres à l'heure, Nefa ny problème mandeha 60 kilomètre à l'heure. Ahoana? Tratrany tsara mihitsy. Ary sovaliny mihitsy ianao. Ianao dia tadidio fa mifanenjika amin'ny problème andro aman'alina. Mifanenjika amin'ny olana sy ny fahavalo andro aman'alina. Reny nefa tsy natao hahazo anao. Raha mbola amin'i Jesosy no mitondra anao sy miaraka aminao, tsy natao hahazo anao re. Noho izany rahalahy sy anabavy, mila mihazakazaka ianao. Mahaiza manararaotra. Za ho anareo izay efa nanomboka, tsy haiko iray volana, roa volana, telo volana, herintaona nanomboka ny fanompoana ny Tompo, ka mba efa nanomboka nisy zavatra nitranga teo amin'ny fiainana, mahaiza manararaotra. Hoy Jesosy ô. Efa nanomboka nalamindaminao ny fiainako, dia tsy hoe nalamindaminao dia hatory amin'izay aho, fa nanomboka nalamindaminao ny fiainako, dia mbola hitohy amin'ny hazakazaka. Vao mainka hiroso lalina aho. Fa misy karazan'olona manana an'ity toe-tsaina ity. Izay mihitsy ny problème-n'le le mpivady kely izay nampalahelo ahy mihitsy. Nanantona ahy izy mivady. Nanantona ahy le rahalahy moa no tena nitomany, le rahalahy. Pasitera, tiako ny vadiko hozy izy. Nefa tsy fantatro izay mahazo an'ity vadiko ity. Fa ny soferana taxi be anay no tiany iarahana. Zay hozy izy manana taxi be. Mampiasa taxi be dia mampiasa olona. Ilay vehivavy anefa tsara tarehy kely. Fa inona no mahazo anao mantsy ilay anabavy? Tsy haiko pasitera hozy izy fa tiako iny lehilahy iny. Eo imason'ilay vadiny eo. Tsy haiko mihitsy hozy izy. Dia ny delivrena ny delivrena. Hay ilay izy tena asana devoly asa na asa tsy haiko na na inona na inona le mety asa na ody fitia na inona nataon'le le olona azy fa tena nihetsika devoly le vehivavy dia nanomboka nilamina ny fiainany, nilamina ny tokantranony, ataovy amen, nilamina ny zavatra rehetra rehetra, hatramin'ny fidiram-bola nilamina, le tokantrano nilamina, adinon'le vehivavy le lehilahy, haleloia. Taty aoriana izy tsy hitako intsony. Tsy hitako intsony izy mivady dia nametra-panontaniana hoe fa nankaiza ary izy mivady kely ireny? Satria misy fotoana mivavaka ho an-dry zareo foana vao mahita ahy izy dia manatona ahy. Dia nisy fotoana ilay anabavy hitako tonga nandalo kely teo sady manganohano ny masony tomany. Tsy avelan'ny vadiko hankaty intsony aho Pasitera. Zao no nataony hoe, zay hono anie no tsy tiany an'ireny fiangonana ireny e. Fa nga hono tsy zay fotsiny hoe rehefa sitrana dia mbô miala? Fa nga hono mbola mitohy koa rehefa sitrana? Dia hoy za mantsy alaina bavy azy ao am-ponareo mivady any. Zao ry havana le izy. Raha ny fiangonana nialanao tsy maninona. Raha pasitera nialanao tsy maninona. Fa raha manomboka ianao hozy izy na hoe hijanona aho, tsy hanaraka an'i Jesosy intsony aho, aleoko mipetraka fa efa sitrana, sitrana dia ianao afaka mipetraka fa ny fahavalonao tsy hipetraka izany. Fahavalonao tsy mipetraka izany. Ary aza gaga ianao ka ao aloha kely ao, hitangoronan'ny devoly sy ny ekipany indray ianao. Izany ange izy io ry havana e. Izany ny planin'i Satana. Ary izay nahatonga an'i Paoly nilaza fa za dia mihazakazaka hoy Paoly fa tsy toy ny manao kitoatoa. Ary izay no nahatonga azy niteny eo amin'i Timoty. Nahatanteraka an'inona hoy izy? Fihazakazahako. Izany hoe i Paoly izany naninona foana mandra-pahafatiny? Nandroso tamin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Nahay nanararaotra. Naninona hoe? Ny ahy izany tompoko ny fanompoako ny Tompo. Za, arakaraky ny hitahian'Andriamanitra ahy, dia vao mainka mandroso lalina amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Tsy hoe tsy hoe nitahian'Andriamanitra nahazo tomobile dia variana amin'ny tomobile. Dia ireny za sy ny vady aman-janako eraka Antananarivo hatrany Moramanga. Ho aiza? Ho any Matasoa indray! Non. Vao mainka hirehatra amin'ny fanarahana anao aho Jesosy. Efa noteneniko foana teto izany. Fa za matetika, za aloha tsy dia mividy akanjo fa ny olona no mividy akanjo ahy. Ary ny olona rehefa mividy akanjo ahy na costard na kiraro, tonga dia costard ana 2 millions 5 indraindray vidian'ny olona. 2 millions. Kiraro na 1 million 250. Fa tsy hoe mahazo an'izany dia manao selfie kely amin'ny anao. Dia milalao téléphone eo dia mizesta eraky ny tanàna, zany ny akanjonay 2 millions 5. Sanatria. Za omen'olona téléphone foana reny le téléphone avo lenta le tena. Fa za tsy variana amin'ny téléphone zany. Tsy variana. Ny ahy ny téléphone fampiasako ao na omen'olona an'ireny ara dia ohatran'ny hoe fa omeko ny vadiko aho. Ty dia any amin'ny vadiko any daholo ireny le anona tsara be ireny le le avo lenta be ireny. Za tsy variana. Fa tsy hoe nahazo an'ry dia variana eo, nahazo an'ry dia variana eo. Non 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 non. Tsy manao an'izany aho. Za efa nanateran'ny olona, efa nide, efa nijoroako vavolombelona teo, nanateran'ny olona vola eraky ny harona, 20 000, 20 000, 20 000, 20 000, tsy hoe 20 000 miforiporitra be da be natambatambatra ohatr'izany, dia hoe io fa eraky ny harona, fa mivalimbalina avy any anaty banky, ary mbola misy izany an! Aleloia! Aleloia! 20 000, 20 000, 20 000, 20 000 avy any amin'ny banky eraky ny harona. Saika tsy zakako, 10 kilao mahery sa firy kilao ireny? Fa tsy hoe nahazo an'izany dia variana hoe oh, la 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 la. Ny an'ny sasany vao mba mahita asa kely 1 million 250 dia tsy hivavaka intsony. Vao mba nahazo asa 250 ny karama dia tsy hivavaka intsony hono. Oh rahalahy, mampalahelo ianao. Raha ianao izany nahazo ny eraky ny harona izany dia ahoana? Aleloia. Mahaiza manararaotra. Mahaiza manararaotra. Vao mbo milamina kely ny fiainana ny an'ny sasany. Vao mbola lafo tany kely dia nahazo 25 millions dia ana dia labiera ny mamaika. Za manasa anao rahalahy. Mampalahelo ianao raha zany ny toe-po sy ny toe-tsainao. Adinonao Andriamanitra dia nirevirevy ny mamaika anao. Vao mbo misandra kely misokatra kely dia dia ohatran'ny hoe zay e! Tsy izany ny fanaovana azy. Andriamanitra mbola te hitaha anao be lavitra noho izay efa nomen'Andriamanitra anao io. Raha efa nositraniny ianao androany, dia mbola misy fahasoavana be lavitra noho iny tian'Andriamanitra homena anao. Raha efa nomeny asa ianao androany, dia mbola misy tsara lavitra noho iny nomeny anao. Fa tsy hoe vao metimety kely ny fiainana. Mahazo 200 000 francs isan'andro. Dia eo dia efa manomboka efa hoe milamina e, misokatra. Zany no mahatonga ny fiainan'ny olona miha potika indray. Hoe efa mba netinety kely teo dia avy eo potika. Tsotra be le antony. Variana ianao tao. Nanina hoe? Variana loatra tao ianao. Variana loatra tao ianao. Fa za manasa anao amin'ny anaran'i Jesosy. Andao hihazakazaka. Raha tsy tianao ny ho tratran'ny fahavalo. Amen. Raha zay vadinao mampirafy mijangajanga mampijaly anao io e, depasseo lavitra izy dia avelao izy eo. Azon'Andriamanitra tahina ianao ranabavy a! Hivavaka ho anao androany dia azon'Andriamanitra ho tahina ianao. Dia raha zay io karama kelin'ny 2000 ao io ny ampifilafilainy isaky ny mihetsika ao, hano hano miaraka amin'ny vehivavy fa zay andeha hoe. Amen. Amen. Fa izy ny karama 2 millions fa ianao azo tahian'Andriamanitra 25 millions par mois farafahakeliny. Ho sokafan'Andriamanitra ny lalanao raha vonona hihazakazaka ianao. Amen. Io foana ny ampifilafilainy anao isaky ny mihetsika eo. Fa tapaho ny hevitra androany hanaraka anao aho Jesosy. Fa ohatran'le vehivavy nitanisaiko anao teo e. Zany vehivavy zany tena potika mihitsy ny fiainan'zany vehivavy zany niainga tao amiko tao an. Tonga tao tam vavaka ny nataoko taminy. Dia izy io nanatitra vola teo io. Fa tena variana hoe. Io Andriamanitra io afaka manainga indray ny fiainanao io rahalahy sy anabavy malala. Fa misy fanapahan-kevitra mila raisinao. Vola ve mamaky anao? Harena ve mamaky anao? Valim-bavaka ve mamaky anao? Sa ianao manana fanapahan-kevitra ny hoe handroso aho Jesosy na inona na inona hiseho? Fa mahatonga anao lasa korontanin'ny devoly amin'ny aretina. Lasa misy zavatra tsy mandeha intsony indray amin'ny fiainana satria nisy fotoana ianao lasa nilamindamina. Misy fotoana ianao natsatsonin'ny fahavalonao hoe aza dia miditra lalina amin'izany fivavahana izany e, aza dia miditra lalina amin'izany. Fa inona tompoko no hidirana lalina raha tsy hiditra lalina amin'ny fivavahana ianao dia inona no hidiranao lalina? Mba miresaha zavatra hidiranao lalina. Fa za dia tena mampahery anao. Tombotsoa anao ny maheno an'izany toriteny izany. Tapaho ny hevitra. Anao izay sitrakao Andriamanitra. Hitanao? Baiboly dia nilaza, ndao ny vakintsika anie. Ato amin'ny Genesisy. Genesisy toko faha-31 zay. Eo amin'ny, tsy tadidiko le toerana, misy teny izay manao hoe, Andriamanitra naniraka anjely hialoha lalana an'i Jakoba. Mba jerevo kely izay ry Pasitera izay mba mahay mijery an'izay. Eo amin'ny toko faha-31 eo izy, tsy haiko izay. Andininy firy? 31 11. Izao ny vakinteny. Ary ilay anjelin'Andriamanitra, ary hoy ilay anjelin'Andriamanitra tamiko tamin'ny nofy, Ry Jakoba, dia hoy izaho, Inty aho. Ah, tsy io ka. Tsy io fa Jakoba efa niainga mihitsy dia nisy anjelin'Andriamanitra nitari-dalana ny lalany. Mba misy mijery kely an'izay, misy pasitera mba mijery an'izay rehefa avy eo dia mba omeo an'ahy ilay izy. Ny tiako ho tenenina dia izao, tadidio tsara fa Andriamanitra, ny anjely no tena marina, dia nirahan'Andriamanitra hanompo antsika. Maninona hoe ny anjely? Maninona ny anjely hoe? Rehefa vonona hihazakazaka ianao, dia misy anjelin'Andriamanitra hialoha lalana anao. Ary raha vao mialoha lalana anao io anjelin'Andriamanitra io, dia io no misava ny lalana rehetrarehetra eo anoloanao eo rahalahy sy anabavy. Izao manko ny olantsika. Izao ny olantsika indraindray. Raha vao hihazakazaka amin'ny fanompoana ny Tompo aho, handroso amin'ny fanompoana ny Tompo aho, izao ange ny olana Pasitera e! Io vao niresahako teto omaly, nisy olona nihaona tamiko omaly. Niresaka tamiko koa ilay anabavy, ny vadiko Pasitera, hozy izy marary mafy. Tena tsy hitan'ny dokotera intsony izay hitsaboana ny aretina. Dia izy hozy izy mbola misotro toaka foana, misotro toaka foana, misotro toaka foana. Hitanareo ny olona manana an'izao toe-tsaina izao. Hoe hivavaka ihany izy. Fa rehefa afaka mitoaka izy vao hivavaka. Ahoana hoe? Izao ny ao an-tsainy. Aleo aloha fa za mbola hivavaka hanaraka anareo fa aleo aloha za ho afaka mitoaka. Ianao le misotro toaka io mihitsy no ilain'Andriamanitra. Satria raha tsy mivavaka ianao tsy ho afaka mitoaka. Eo aminao le toerana misy anao foka sigara io mihitsy, io no ilan'Andriamanitra. Satria raha tsy mivavaka ianao tsy ho afaka amin'ny sigara. Ianao le mijangajanga io mihitsy, io mihitsy no ilavan'Andriamanitra anao. Fa tsisy ilan'Andriamanitra anao intsony rehefa afaka amin'ny fijangajangana ianao vao hivavaka. Rehefa afaka mitoaka ianao vao hivavaka, tsisy ilan'Andriamanitra anao intsony. Fa hozy Izy, Tsy avy hiantso ny marina Aho, fa mpanota hibebaka. Ao amin'ny toeram-pahotana misy anao io mihitsy no ilan'Andriamanitra anao, hanafahan'Andriamanitra anao. Ao amin'ny toerana misy anao ratsy dia ratsy io mihitsy. Ka misy olona manana an'izao toe-tsaina izao ny olona sasany. Hoe raha hivavaka dia hanahoana? Raha hivavaka dia ahoana ny tany alehako? Raha hivavaka any ny fianakaviako rehetra manenjika daholo raha vao mivavaka, za ary teo efa mba nanomboka vavaka tary dia nenjehan'ny fianakaviako, nenjehan'ny vadiko. Raha tapa-kevitra ianao hivavaka handroso la, handroso hihazakazaka, haniraka ny anjeliny Andriamanitra hisava ny lalanao anoloanao. Genesis firy? Firy? 32 deux, eh, 32 deux, eh, eh. Genesisy toko faha-32 andininy faharoa. Ary Jakoba nizotra tamin'ny lalan-kalehany, dia nisy anjelin'Andriamanitra nitsena azy. Nisy inona hoe? Rehefa vonona hiroso ianao, dia iran'Andriamanitra ny inona? Anjely hisava ny lalanao. Ataovy amen mafy izany. Tamin'ity fotoana ity i Jakoba dia nanana tahotra. Hihaona amin'ny rahalahiny izy, ny rahalahiny fahavalony, ny rahalahiny hamaly faty azy, ny rahalahiny hiady aminy. Izy handroso, rahalahiny vonona hiady aminy eo anoloany. Etsy anriana anefany ny rafozany koa nanenjika azy. Ny rafozany manenjika azy, ny rahalahiny miady aminy. Fa ny Baiboly milaza fa naniraka inona Andriamanitra? Anjely hitsena azy. Rehefa mbola tapa-kevitra ianao hiroso foana, dia Andriamanitra haniraka anjely hitsena anao dia hiaraka aminao. Handamina ny lalanao raha tapa-kevitra ianao hihazakazaka. Amen! Fa tsika manko lasa ohatran'ny hoe lasa miady tsaina, raha hivavaka zao dia ahoana, raha hivavaka dia ahoana dia ahoana. Tsisy ahoana ry havana, rehefa tapa-kevitra fotsiny tonga dia miroso, dia miaraka aminao Andriamanitra ary mialoha lalana anao Andriamanitra. Amen. Hazakazaka ry mpino malala ny fanompoana an'Andriamanitra. Mahaiza mi-profite, mahaiza manararaotra ny hoe notahian'Andriamanitra, manararaotra ny opportunité nomen'Andriamanitra anao. Hoe teto aho nambinin'Andriamanitra, vao mainka hitohy amin'ny dingana aho. Za tena, ary izany no nahatsapako ny fahasoavana ary tsy azon'ny fahavalo anaovana na inona na inona anah mihitsy. Tena ny fahavalo tena fantatra, ny devoly tena romotra mihitsy hoe le ingahy ty tena manao an'iriko, mahazo an'iriko, ery amin'ny télé ary, ary amin'ny radio ary, ty indray hanangana trano, aiza mihitsy ny hanapotehana an'io fa tsy hitany ze hanaovana ahy. Satria ny olona mihazakazaka afaka mitsambikina mihoatra ny manda na dia misy barrière eo anoloanao, tsambikinanao fotsiny io fa omen'Andriamanitra hery ianao. Tsy azon'iza n'iza sakanana ny lalanao raha vonona hihazakazaka ianao. Azonao ve izany? Izay no nahatonga anah niteny fa vao vita izao io trano be eto io. Efa hisy zava-kafa indray a. Efa hisy zava-kafa indray ho ataon'Andriamanitra ao ambadika io a. Iza mino an'izany izy? Raha vao vita io zava efa lalana hafa indray a. Mety tonga dia le manidina amin'izay ny fandehan-javatra rehetra rehetra ao a. Mieritreritra ahazo an'izany hélicoptère izany tsika. Raha ny volantsika tsy hahazo an'izany. Fa fantatro, ho tanteraka ilay tenin'ny Tompo manao hoe, Hielatra no hiakarana, tahaky ny an'ny voromahery. Amen. Ohatran'ny mba mahafinaritra ange ry havana izao teniko izao e, henoinareo e. Za zao any amin'ny faritany any tsy afaka dia tena mamangy an-dry zareo aloha tany tato ato satria be loatra ny asa atao. Fa ohatran'ny mba mahafinaritra rehefa tonga izany hélicoptère izany. Mba miala eto amin'ny 8 maraina. Dia mba tonga any Fort Dauphin any any amin'ny 10. Dia mitory teny eo dia mampahery dia miala any amin'ny 4000. Dia mba miverina aty an-tanàna. Amen. Ny ampitsony indray afaka miala eto. Dia makany Maintirano. Dia mitory filazantsara sy ny anao sady mamahangy any mananonanona kely e. Miala any indray amin'ny 3 ora hariva dia eny ambony eny mitazatazana ny zava-misy rehetrarehetra. Za resy lahatra. Mety tsy ho azonao saintsainina izany, fa fantatro fa hotanterahan'Andriamanitra amin'ny fomba tsy takatry ny sainao. Andriamanitra tompoko dia mitady olona vonona hihazakazaka. Tsy hitaredretra, tsy hilamindamina, tsy migorerarery eny. Hivavaka rahavavy androany sa tsy hivavaka? Dia izy vehivavy hanasa lamba kely aloha, eh za koa zany hakaina ko. Tsy olona ohatr'izany no tahian'Andriamanitra. Tsy olona mitavozavoza ohatr'izany. Olona vonona ny hanao izay mahafaly an'Andriamanitra. Hirehitra sady hafana fo. Amen. Io nge ry havana tsy olana e. Hisy aminareo ireo na dia vao 3 volana ary tonga eto, tonga dia ho lasa mpanao délivrance amin'ny fomba tsy takatry ny saina ianao. Ho lasa inona hoe? Ianao mahita an'ilay fanaovana délivrance eto foana, dia hitanao hoe hay ve izany ny fanaovana azy? Fa omen'Andriamanitra hosotra manokana ianao. Fa hisy fotoana ianao any an-tanànanao no mety vao herintaona, mety vao iray volana sy tapany ianao no tonga teto, fa misy zaza any marary vao mihetsika devoly, fa vao ametrahanao tanana, tonga io dia ho sitrana ary ho afaka tanteraka mihitsy io. Mety misy efa mpivavaka 3 taona sy tapany eto fa tsy hahavita an'izany. Fa ianao mety vao 7 herinandro no tonga teto, fa azon'Andriamanitra ampiasaina ho amin'izany ianao, raha vonona hihazakazaka amin'izany. Amen. Amin'ny alalanao ny hamonjena ny havanao sy ny fianakaviana rehetra. Lasa mafana fo. Taloha ianao raha nifosa olona tsisy hevitra. Fa vokatry ny ianao mihazakazaka iny, vao misokatra ny vavanao dia fijoroana vavolombelona. Mahavita zavatra ho hay Jesosy io. Ary le ianao le may vava le tsy azo resena lahatra taloha iny mihitsy, raha ianao io no mijoro vavolombelona, betsaka ny olona ho voataonanao ho an'i Jesosy raha latsy anambady. Ianao le tena misy amin'io, misy karazan'olona manko rehefa miresaka dia ohatra miraikiraiki-dela zany. Karazan'olona ohatran'ny tsy mahay miresaka, ohatran'ny na marina ara ny zavatra lazainy ohatran'ny tsy inoan'ny olona. Fa misy olona rehefa miresaka, tena marina mihitsy e, tena marina ho an'ny tena masoko izao mihitsy, ny tena nahita ny tena marina, ny tena zao. Any ka rehefa miresaka izy, Ohatran'ny mandresy lahatra ny olona mihitsy na na diso ara ny zavatra resahany na lainga ary. Izy tena mahay manindry. Tena mahay. Fa raha io le enao mahay vava io no tena niova fo tsara enao ka mandroso amin'ny fanompoana ny Tompo, io no ampiasain'Andriamanitra hijoro vavolombelona, ataona fanan'olona maro ho an'Andriamanitra enao. Amen. Rahalahy sy anabavy malala mampirisika anao aho. Ianao mamonjy fotoam-bavaka talata eto. Manana tombontsoa ianao mandray an'izany toriteny izany. Tianao ve ny fiainanao tsy ho tratry ny problème? Mazava ny tenin'Andriamanitra. Andao hihazakazaka. Andao hanino eto? Ho depasser-nao daholo ny olana rehetra eo anoloanao. Ho voadinganao daholo ny olana rehetra eo anoloanao. Raha vonona hihazakazaka ianao. Ary raha izay problème manenjika anao avy ao aoriana, ho sempotra ao aoriana ao izy hanenjika anao. Tsy hahazo anao mandrakizay mandrakizay izany. Azonao ve izany fampianarako izany tompoko? Sahia manapa-kevitra handroso. Andriamanitra te hahita anao. Za zao ny mba faniriako, za Pasitera Heritiana Randriarimalala, mba ho tanteraka amiko mihitsy le tenin'ireny le tenin'ny olona mpanenjika ireny hoe milliardaire ireny. Amen. Ho mba ho tanteraka amiko le vavan'ny olona mpanenjika hoe ahoana? Hoe Pasitera Heritiana ireny milliardaire e. Amen be zany ho ahy amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Ho tanteraka amiko izany. Za dia milaza aminao raha misy olona mitantara an'ireny, Pasiteranareo no lasa milliardaire dia ataovy amen fa mba mitsodrano antsika izy amin'ireny. Mba mitsodrano amin'ny pasitera izy amin'ireny. Fa aza teneno hoe ah tsy marina izany e, tsy marina izany e. Marina izany ka. Za olona ho milliardaire mihitsy atsy ho atsy amen! Ohatrany mba mahafinaritra ahy. Ohatra, za zao aoriana kely hoe hizara vary indray. Ary hizara vary amin'ny kitapo indray, ataovy amen. Mba mahafinaritra ahy zany hoe olona tonga dia aman'alina. Mitondra vary iray kitapo avy mandeha miala eo anatrehako ao. Aleloia! Raha tsy manana amina miliara tsy mahavita an'izany. Fa ny Tompo efa nampianatra ahy fa ny miliara miainga tamin'ny ariary 100. Mila mahafoy ary 100 ianao dia miakatra 1000. Mila mahafoy amin'arivony ianao dia miakatra aman'alina. Mila mafoy aman'alina ianao dia miakatra aman'hetsiny. Mila mafoy aman'hetsiny ianao dia hiakatra amina million maro. Ary mila mafoy amina million ianao dia hiakatra amina milliard. Za, za tsy manaiky hijanona amin'izay vitako taloha. Ahoana hoe? Tadidiko tsara tamin'izany tany Tamatave. Aiza Pasitera Serge tsy eo? 12 500 ny rakitra tao am-piangonana. 15 000 ny rakitra ao am-piangonana. Olona kely 15 anie amin'izany no mivavaka ao am-piangonana. Fa io 15 000 io mbola ahavitanay manao ny asan'ny Tompo. Tsy hoe hohaninay fotsiny fa ndao ampiasaina amin'ny asan'ny Tompo. Mahafoy. Niakatra aman'alina. Fa ny vola niakatra aman'alina dia tsy hoe efa niakatra aman'alina ity fa ndao amin'izay atao izay hamenoana kibo fa ndao mbola hitohy amin'ny hazakazaka. Ndao hitohy amin'ny hazakazaka amin'ny asa fanompoana ampiasaina ity vola aman'alina ity. Niakatra aman'hetsiny dia tsy hoe andao hidedadedaka amin'izay eraky ny tanàna fa mbola milamina ihany tsika ve izao. Andao ampiasaina amin'ny asan'ny Tompo ny aman'hetsiny. Niakatra amina millions maro. Dia tsy hoe nipetrapetraka fotsiny hoe andao amin'izay rangaha haka aina amin'izay fa efa millions ty. Fa za dia milaza aminareo fa tsy mahantra mihitsy ny fiangonantsika ato a. Be da be olona tahirin'Andriamanitra ato. Vao tamin'ny latsinainy nisy. Alatsinainy sa inona moa tsika androany? Asesiny sa oviana? Tamin'ny alatsinainy sa oviana izy iny? Sa tamin'ny lahady? Nisy mpivady nanantona sa tamin'ny herinandro angamba izy iny? Nanatitra 20 millions. Tadidiko tsara izy mivady ireo no nanana fahafolonkarena voalohany nateriny. Asa fahafolonkarena sa inona nateriny voalohany? Ohatran'ny 500 000 dia 1 million no nateriny. Asa izy iny na tamin'ny herinandro? 20 millions no nateriny. Ataovy aleloia! Efa noteneniko teto tamin'ny oviana iny? Nisy anabavy iny tamin'ny herinandro tonga dia ni-verser-ny tao amin'ny compte-n'ny fiangonana 150 millions. Tamin'ny zoma izy ni-verser an'izay. Vao nitoucher-na omaly ilay vola izay, vao nalaina omaly. Omaly sa afakomaly nakana azy? Omaly alatsinainy. Nakana 100 millions tany aloha hanaovana an'ilay trano eto. Tsy mahandry tsika ato e. Ary za mino fa tsy izany karazan'olona izany ihany. Ho maro aminareo ireo no ho tahian'Andriamanitra amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Amen sa tsy amen? Maro aminareo no ho tahian'Andriamanitra. Tenenao izay ny eo anilanao. Maro aminareo, maro amintsika no ho tahian'Andriamanitra. Za miteny aminareo fa misy pasitera any mbola mitady 100 000. Miady mafy mihitsy. Mitady 100 000 hanofana sonorisation. Efa 20 taona nananganana fiangonana, 30 taona nananganana fiangonana. Na moto aza tsy ananana. Nefa izy mitory fa Jesosy manafaka, Jesosy mampanakarena. Fa maninona izy no mafy ady ohatr'izany? Tsotra be. Variana namelona ny tenany izy, fa tsy variana nihazakazaka tamin'ny asan'Andriamanitra. Vao mba nahazo vola dia ahoana ny hampiadana antsika mianakavy ato? Ny anay tsy izany. Izay vao nahazo vola dia izao, andao hihazakazahana amin'ny fanompoana an'Andriamanitra ity. Ary aza gaga ianao fa izay matoky amin'ny kely no mpanapaka amin'ny be, izay ny voalazan'ny Baiboly. Ny ain, tsy, ato amintsika raha izay vola million izany, misy vola amina million maro isan'andro eto e. Tsorina aminao izany, ataovy amen izany. Fa ny niaingàny izany dia tsotra ihany, niainga tany amin'ny ariary 100, niainga tany amin'ny 5000. 5000 nananana dia mbola nihazakazaka, nanana aman'alina dia mbola nihazakazaka, nanana aman'hetsiny mbola mihazakazaka, nanana amina million mbola mihazakazaka. Dia hozy ny Tompo, hitako fa ato aminareo mihitsy no tokony hatoton'ity fandehan-javatra ity. Ary aza gaga ianao raha aoriana kely ao, afaka fotoana fohy eo. Tsy ho takatry ny saina. Hozy ny toriteniko teto tamin'ny sabotsy hoe, ho tonga any amin'ny tsy hay refesina ny zavatra rehetrarehetra. Aleloia! Hivavaka ho anareo hariva avy eo. Mihazakazaha ry havako. Mifanenjika amin'ny problème ianao io. Manino hoe? Raha vao milamindamina ianao dia tsy maintsy ataon'ny problème tototra difotry ny olanao ianao. Tapaho ny hevitra. Rehefa hanompo ny Tompo dia manompoa. Fa rehefa tsy hanompo mihitsy raha zany ohatranao mijanona aloha. Aleoko mihitsy rehefa mbola tsy hivavaka, aleoko mihitsy manao hadalana mihitsy aloha. Fa tsy hoe mandroso kely dia mihemotra kely, mandroso kely dia milalao fahotana dia mijanona. Raha zany ohatranao a, manompo sampy a. Mandeha maka reto sy ary mihitsy aloha. Tena aleo hoe tena za tsy mila an'i Jesosy sy Andriamanitra intsony, aleoko tena. Fa rehefa hivavaka, conseil ny an'i Pasteur tena. Andao tena hiroso rahalahy sy anabavy malala. Eto hoa tsisy va, eto tsy mivazivazy zany eto a. Eto zany tsy mandany andro eto zany tsika rahalahy sy anabavy malalako. Ahoana hoe? Eto zany tsy mandany andro zany eto. Eto tsy lany andro mifampiresaka eto tsika dia lany andro hifampitaraina eto. Fa fanapahan-kevitra no raisinao eto. Eto tsy lany andro hifampitaraina eto tsika. Hoe isaky ny hihaona dia Pasitera mafy ny mahazo ahy, mafy ady ahy zao, ma. Non, tsy izany ny ataontsika eto. Mandray hery ianao, dia vonona hihazakazaka ianao. Andriamanitra hanokatra lalana ho anao. Haniraka ny anjeliny Andriamanitra hanokatra lalana ho anao. Izany ny antsika eto. Ary ny fahavalo tsy hahazo anao izany. Hanenjika izy fa ho sempotra ao aoriananao ao izy. Mino an'izany va ianao? Iza izy no tena vonona hihazakazaka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra? Amen. Izany ny ataontsika eto rahalahy sy anabavy malala. Fa tsika tsy mandany fotoana eto. Hafa ny hitanao any amin'ny toeran-kafa any. Mifanananana sy mitory teny mandambolambo sy manafosafo fa tsy izany ny ataontsika, tsy mifanafosafo izany tsika eto. Izay tena atao ny ataontsika eto. Izay tena atao no ataontsika eto. Rehefa hiroso dia miroso. Fa rehefa tsy miroso aleo mijanona. Za mino fa vonona hihazakazaka ianareo. Mitsangàna eo amin'ny toerana misy anao. Asandrato ny tananao dia avereno izao, Jesosy e, tia ahy Ianao. Nandre ny teninao teo aho. Nampahery ahy Ianao androany. Nampahery ahy Ianao androany. Ary tena nampahery ahy Ianao androany. Vonona hihazakazaka aho. Vonona ny tsy hijanona aho. Ahy hanararaotra aho ny amin'ny fahasoavana efa nomenao ahy. Ahy hanararaotra ny fahasoavana efa nomenao ahy. Vonona hihazakazaka Tompo. Vonona ny roso lalina Jesosy. Tsy hihemotra izany aho miaraka aminao. Ary tsy hihemotra mandrakizay. Tsy hihemotra mandrakizay. Tsy mihemotra mandrakizay. Miaraka aminao aho tsy maintsy mandroso. Ary miaraka aminao aho tsy maintsy mandresy. Ampio aho Jesosy. Tohano aho Jesosy. Tohano aho Jesosy. Omeo hery aho. Omeo hery aho. Omeo hery aho. Voaraiako ny teninao teo. Fa raha vao mijanona aho, dia hihazakazaka ny fahavalo hanatratra ahy. Jesosy ah, mila ny herinao androany. Fa hoy ny teninao, izay miandry an'i Jehovah dia handroso hery, hielatra ny akarany tahaky ny an'ny voromahery. Mila izany hery izany androany Tompo. Hihazakazaka aho nefa tsy ho reraka, tsy ho sasatra. Hihazakazaka aho tahaky ny Paoly Apostoly aho. Jesosy ah, omeo hery aho. Aza avela ho varimbariana aho. Na dia be aza ny adiko, ny mpanenjika, ny mpanaratsy. Ny Tompo tia dia mampanantena fandresena. Ho antsika vahoaka an'Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fotoam-bavaka lehibe ho amin'ny andavanandro. Ny talata amin'ny 12 ora atoandro dia hisy délivrance goavana arahana fametrahan-tanana lehibe iarahan'ny Pasteur Heritiana Randriarimalala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amitié Chapel International. Ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny Pasteur Frédéric Randriamiakatra. Fotoana iray goavana izay iandrasantsika an'ilay hoe sekolin'ny fitahiana. Sekolin'ny fitahiana, ianarantsika zavatra be da be mihitsy mahakasika ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fitahian'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao, ho amin'ny fianaran-janakao, ho an'ny hoavin'ny tanora, sy ny retraretra e! Ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12 ora. Ireo retraretra ireo dia ho tontosaina etsy amin'ny Mont Goûter Andrefan'Ambohijanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa handray fahasoavana ianao. Raha toa maharitra mizotra.